Voangory diam-penin'i Antanirintsoa. Holalaovin'i Marc Andriamahefatiana. Dina Nicole Raharisoa. Lalaina Ramananarivo. Valiasina. Edouard Ramiarinjatovo. Ary Tsiky Ramiarinjatovo. Voangory a! Fa lasa aiza indray ary i Teo? Shh! Gory! Aty Gory e! Aiza e? Kely diso tanjana reko eto Nadasitana ô! Oadray! Inona izany le ligiligina ambony hazo eny e? Ka mba mitazatazana ny zava-misy ry mama! Fohy loatra dia aleo ety mba mitombo halavanako no. Midina teny malaky ianao, dia maka kitapo efa tsisy hataina intsony mihitsy ny eo e! Ka gory anie efa eto ambony hazo e! Aleo ety any aho maka ko! Fa azon'ny babanao nga io sa azon'ny mamanao? Tony tsisy tombony izany fa nga misy olona mahay mampaniry an'tony e! Midina haingana ianao fa sao dia rotsofako eo a! Fa sao heverin'i mamy fa zazakely aho raha e! Efa mba be taona ihany aho anie ry mamy e! Somary tsy ampy refy ny gara vitany e! Midina teny ianao fa tsy hifanazavagny aminao eto ny ataoko fa ataoko maivika eo ianao a! Fa angaha mama tsy miborosy nify no hanasa vangy e! Malaky ianao fa maika a! Eny tompoko ô! Kalapalty! Inona indray ny angory e? Ahoana ihany hoa le resaka tamin'ny faty iny e? Resaka inona foana ny angory ty? Ody fanina ndray a! Le hoe je t'aime mba be amin'ny faty ako, tiako be ne droky e! Ataoko inona koa olona tsy ampy ref io? Aiza Tsy koa e? mezan'ny olona? Jereo, any Ambalahako no misy angory. Maninona Dia koa raha zaho? hifampitantana angory ary za dia hiondrika? Ngamba tsy lazain'ny olona fa hoe zanako faralahy angory? Andray kosa patte jaune, fitiavana angaha misy refy zany e! Ze tiany e mampitombo halavana e! Ary za koa aza atao an'izany patte jaune izany a! Spaghetti tany an-tranon'i Tony angaha za? Ka tiako be nge enao a paty, tiako ohatran'ny misao mihitsiny. Miala tany! Mandana mijery vazimbana anaty ala any. Paty a! Ary mbay ty fa tsy. Paty wa endraso moa e! Mody fanalinina. Nga nisy biby naraikitra tany anaty ala tany araizako ta. Zatraka. Mahazo amiko eo ianao a. Inona izany mahazo anao io e? Eka raha vitana. Ohatr'izay. Fa vitan'inona ny niangatra taminao? Vitan'ny afo hoe zany e. Nareo ihany zao nahatonga an'izao. Inona koa izao ny idirako amin'izany? Za nga Andriamanitra afaka manamboatra anao? Fa nareo mihitsy rangahy tsy nijery vaderana. Mety very tany anaty ala tany angamba nareo dia vazihy mandrita anareo tany dia izay vadianareo. Aza dia miteniteny foana eo koa e. Zao zao kiara maty lasa tsy tia ahy. Eo aman-dreny ankavia sy havanana ihany aho vao mifidy amin'ny paty. Mbola voadona amin'ny fitiavana ihany aho. Tena mampiomehy ahy mihitsy ity zaza ity. Efa nisy hankasitra aloha izay omen'Andriamanitra anao e. Iza koa ny hankasitraka an'izao mama? Tsy heno rediredinao eto no ataoko fa aza k'ta. Tsisy. Iny anie ny andrasako izay vao mahandro sakafo aho e. Angoritsaka. Hay, dia tsisy misakafo koa eo izany. Tsy ahoako e. Mba fady hanina koa izany indraindraiko. Amin'izay mba hampitomboin'Andriamanitra ny halavako. Lasa ianao miverina maka k'ta a. Izaho atsy haka. Matsaka ve paty a? Ie, tsy ampy rano dia mivezivezy e! Fa hono marina va ki? Tena mila ho lasa adala amin-dry mihitsy ange ilay zanako iny e! Marina e! Ka tsy tia an'iny aho mamalety a! Fa maninona kosa akia? Mody tsy hita ny hafohezany fa mody eritreretin'i Salem tsara an-tsaina hoe rahampitso no miaraka amin-dry. Aa! Tsy mety amiko iny ka! Ihomehezan'ny fianakaviako sy ny namako amin'iny aho. Ny olona ve akia tsy hiteny foana fa modio tsy hita? Nefa ange raha mbô ndry vinantoko tena tiako e! Esy! Olona hafa jerena fa paty tsy azonareo amin'izany eo. Kala koa zany tsy ampafiry ze lava. Ao ianao andehanako fa tsy. Enao koa anie tsy tsara e! Bingo be manao matso, jereo ty tongony. Mifampidipiditra be tsy. Ny masony mitilika be, ngoza be ohatran'ireny kanety ireny mihitsiny. Tena manoatra mihitsy no ireny maso tovovavy ireny. Le orona e. Oh, vandravandra be ohatran'ny tendrombohitra karatra. Izany molotrany koa moa efa tsy lazaina intsony ny hateviny. Efa ho firy santimetatra io. Fa inona koa ny haingory e? Za indray no tianao ho tenenina amin'izany? Hitanareo amin'izany re olona, tena izy mihitsy izany matoa tonga dia fantany. Aza mifanala baraka kely tsika ry tsy ampy refy a! Aleoko tsy ampy refy toy izay lava tsisy androfana ry paty a! Tsy hiady aminao aty amasom-bahoaka aty aho, aleo aho handefa tsy. Na hiady fanao ray sy ray koa ara anie tsy ahoako e! Afaka mifampitana aminao tsara ny aty na dia tsy ampy refy aza e! Zay iray mahery, ndao! Ko raha tsy adala sy lany henatra ohatranao ako hanala baraha-batana aty an-tsena aty. Soa fa hitako aty atsimo mama. Hay ianao mbola tsy nody? Ka mbola mijerijery an'i mama mihitsy aho io. Za mama mba hividiano fripy ah. Aleo mihitsy ny bandy mba hihetsiketsika mantsy. Aiza ve dia ity sorta mena kely ity foana ve nanaovako? Tsy any an-tsaha, tsy any an-tanàna. Aiza no tian'ny sipa? Orngory ah! Vola kely an-tsenako anie mbô aty e! Dia mbola hangalana hividianana akanjo indray dia aiza indray izany izay hividianana entana mody? Ny jiro tsy maintsy vidiana. Nga tsika manana intsony eo? Omeo any mihitsy aloha ry mama, aleo mba hitakaizina ao e! Dia tsy hihinan-kena izany ilay kely e! Tsika ange indray mandeha isan-kerinandro rehefa miantsena ohatr'izao ihany vao mbô mihinan-kena e! Tsy maninona izany e! Poisson sec atao betsaka. Inona koa izao izany sec sec izany? Trondro maina re izany ry mama! Kay ve e, za ve nahalala. Mbô mitenena hoa tsara. Iny ary dia aza miandry hariva be ianao fa ny tany anie izao efa tsy milamina e! Olona fohy kely io, ataon'ny olona indray mibatana anaty gony any. Tsy atonina angory izany ny gony e! Tsy mahazaka ahy ireny, za anie efa mafy taolana be mamy e! Tonga mama! Fa mba tena hariva be koa ianao a! Efa saika maty amin'ny fitaintainana mihitsy aho. Ka mbola nasesiko tsirairay daholo ne le fripy rehetra tao e! Fripy be dia be ireo dia vitanao izany? Nipetrahako nakako toerana mihitsy ko! Tezitra be mihitsy ary anie le mpivarotra e! Fa tsy nahoako nefa. Aseo mba jereko izay hitanao tany. Ity no hitako, sady ambany aho no amboniny. Tsy mila kiraro tsony ako. Orgiory a! Zazakely vao amam-bolana ange no manao an'itony e! Itony ny atao hoe grenouer. Io indray mama le faly anakihana fotsiny. Zavatra tsara be tony. Nga tsy betsaka indray ry zalahy velom-pelonana e. Ihomehezan'ny olona amin'iny ianao. Na aleo taparana le any amin'ny tongony, zay no mety. Ah ah wa, io mba tonga dia solona kiraroko. Dia aza be koretaka aty amiko tsony raha ataon'ny olona fimehezana sy fanalana any a. Za zay dia efa mbo miteny. Tsara kosa rangahy zao a! Ny volo somary atao sorovilana kely. Hay ve lahy ty lesy ry gura mba voagosy ihany rehefa mipozy a! Aiza tsy ho tara amin'izao eky alapaty e! Esy e ry gura e! Ary aleo aloha miala amin'izay fa tsy nankaiza koa ary mama teo e! Ah, io mama kisoa io! Lasa ry mama! Ndao e! Ohatrizay re ry olona ity paozin'ity zanako e! Mihijihijy mila tsy ho afa-miditra ity izy amin'ilay grenoer. Io ve tsy ataon'ny olona fimehezana any? Izy koa moa tsy laitra hatoro mihitsy ko. Aleo any dia hahita e! Tsara kosa rangahy zao a! Ny volo somary atao sorovilana kely. Hay ve lahy ty lesy ry gura mba voagosy ihany rehefa mipozy a! Aiza tsy ho tara amin'izao eky alapaty e! Esy ry gura e! Ary aleo aloha miala amin'izay fa tsy nankaiza koa ary mama teo e! Ah, io mama kisoa io! Lasa ry mama! Ndao e! Oa, zay re le olona ity paozin'le zanako marina mafy. Mihitsy izy mila tsy ho afa-mamindra mihitsy amin'ity grenoer. Io ve tsy ataon'ny olona fimehezana fotsiny ihany? Izy koa moa tsy laitra atoroka. Aleo handeha any dia hahita. Bonjour paty jaune. Zay aho vao mahita paty faly be tampoka sa voagosy be ve za? Tia paty jaune amin'izay kosa e. Efa mba nanao izay mety kosa ange za e. Tena miala tsiny ry Ngory fa taolana ny nify a. Jereo fa mitodika sady miha amin'ny hadalana daholo ny olona rehetra. Le zaza vao mianatra mandady ireny no tsy hitako. Fa maninona kosa e? Nga ratsy be paoziko. Ndeha aloha mijery fitaratra e. Paty, verena moa e. Efa tsy nihinan-kena mihitsy anie za sy mama mba hividianana an'ity e. Heveriko mba mba ho tianao tiako. Verena ry Gory. Aleoko rangahy mamono tena. Tonga dia mitsoraka ato anatin'ity rano ity aho dia amin'izay maty ao. Tsisy tia ahy daholo ny olona. Niangara vintana mihitsy aho e. Aiza veko ny olona malava daholo, za rery ve zanaka vazimba, aleoko rangahy maty aho. Tsisy tokony hamelomako intsony. Isa. Roa. Ngory? Oi, oi. Fa inona ka ataonao? Miala ianao pasitera. Aza tazominao mihitsy aho. Fa adala ve ianao no mitady hamono tena e? Sa te ho very any amin'ny helo? Leo aho pasitera. Leo ny hafohizako aho e. Ataon'ny olona kilalao ohatran'ny saribakoly mandeha pilina fotsiny aho. Aza aloha hipetraka eto tsika mianaka hiresaka. Inona izao no nanakanana aho atsy hitsambikina tao anaty rano teo? Raha tsy natahotra voay aloha, efa ela no tsy tazanao teo intsony. Izany hoe mbola nitazatazana fotsiny aloha fa sao misy voay mivoaka tampoka ataoko. Petraha mihitsy aloha se dia hiresaka tsika e. Inona izao mahatonga an'i hamono tena? Manaonao foana mihitsy ianao a! Sa te hatony ny devoly any amin'ny afobe e? Leo fiainako aho pasitera. Fa inona no mankaleo an'i se e? Niangara vintana tamin'ny halavana e. Tena ataon'ny olona tsinontsinona mihitsy anie e. Tsy mba misy olona tia mihitsy fa ataony fomezana mihitsy aza ako. Kangory e! Ny olona mety hanao tsinontsinona sy homehy anao fa ianao io an, tena manan-danja be eo anatrehan'Andriamanitra sady tena tiany, malala eo imasony. Ataony inona koa pasitera ty olona pota kely tsy mahatakatra lavady ty a? Lazao izy fa diso etefa hono hoe fitiavana. Tsia anaka, ianao manosika ny fitiavana matoa ianao tsy mahatsapa an'izany. Tadidinao moa ny tantaran'i Zakaiosy? Izy koa nge ka tena lehilahy fo kely e! Ohatranao izao mihitsy fa tena tian'ny Tompo satria nanana fo nitady azy. Mahaiza mifaly sy mankasitraka izay anaovan'ny Tompo anao dia ho hitanao fa ho feno fiadanam-po ianao. Misy vidiny ianao eo anatrehan'ny Tompo e! Manam-bidy! Aza mamerina amin'ireny intsony an! Mibebaha dia raiso ny zaka ao am-ponao Jesoa e! Ndao ianao ateriko mody. Aiza Pasitera mbola hijanona haka rivodrano eto a? Aa, tsy mety izany e! Ndao mihitsy ianao ateriko. Sa anie Pasitera tsy hamono tena intsony e! Avelao aho ho faty ho azy eo. Mitsangàna ianao dia ndao ateriko e! Aty ange Ramatoa Gilety a! Ah, Pasitera marina! Mandroso! Salama ve? Tsara fa misaotra tompoko. Ary taiza ity ngory? Loza koa anie ry mamangory fa saika hamono tena tary amoron-drano tary izy io e! Soa aza fa nandalo dia tratrako. Oadray, zaza adala mihitsy. F'inona izany nataonao izany e? Za leo. Inona le mahaleo anao ato e? Inona? Nareo tsy mba mahay manamboatra zaza. Zaza fo kely tsy ampy refy no namboarinareo. Indray no tsy hitako. Saiko tsy tanako nezako marina. Andriamanitra no manamboatra sy mamolavola anao Ngory fa tsy mamanao ah. Ary tsy mahay mihitsy izany Andriamanitra izany raha izaho ko. Aza miteniteny foana ohatr'izany. Andriamanitra tena mahay ary tena hendry. Fantany hoe io no tsara sy mety ary mahasoa anao. Angata-dalana aloha za ry izy mianaka fa mbola be ny heverina a. Eny re Pasitera, misaotra betsaka. Tsisy fisaorana e. Tahin'i Jesoa. Aza mamerina indray intsony Ngory a. Ie tompoko. Ataoko tapaka aminao androany ity rotsakazo ity, mamaizona ianao. Mandreraka mihitsy tony. Za misahirabelona ohatran'inona mifokofoko mamelona anao mba hampitovy anao amin'ny zana-bahoaka, nefa ianao mitsoratsoraka fahatany any anaty rano any. Dia raha tsy hita pasitera za dia mba ahoana? Tsy matazako. Avereno kely hoe zany vavanao zany avereno. Vola hoa, hay vola fa mbola averina. Inona? Tsy averina intsony maty e. Ataovy ihany anie mbola mamerina ohatran'izao anaovako anao e. Rehefa maty angaha heloka amiko anareo intsony? Inona? Ah, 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 oh. Kay ity tena marary zany tongotra zany. Jereo raha tsy izy ary tena vaditra be mihitsy rangaha. Tsy tia ahy mihitsy rangaha iny mamy iny ka. Zao vao maika aho leo ny fiainako. Aleoko rangaha miala lavitra eto a. Amin'izay tsisy mahita intsony ny olona rehetra. Rehefa tsy hitany aho ve tsy alahelo ahy ihany izy? Ty misy camion mpanangom-bokatra, dia hiakatra ato aho dia hiafina ao. Izay hitondrany any ahy hitondrany ahy fa tsy ahoako e. Lasa rangaha zao a. Aleoko miakatra haingana dia ireo olona ireo mbola variana. Zay miafina mamitsaka tsara amin'izay. Sao dia tokony hiala amin'izay Pata? Hiala? Mbola ho lavitra ny dia sao dia tratra alina aty? Mbola lavitra hono, dia aiza? Aiza ihany ary ilay gorille mbola tsy miditra an-trano foana? Tena maditra izany razaza a! Tsy fay voakapoka mihitsy. Vao omaly nivarotra tamin'ny kapoka dia izao dia efa mamerina indray. Asa hoe rehefa fohy ve ny olona dia fohy hatramin'ny fisainany. Mazamo koa iny androany raha tonga eo. Maditra loatra mantsy. Tonga angamba fa efa janona sady hanala entana. Aleo voaka ato haingana. Mba atao amin'izay ry zalahy, malakilaky ihany fa hariva ny andro a! Andriamanitro ô, fa aiza izany? Toa aty an-drenivohitra. Mama, very aho. Fa iza ialahy? Inona no nataon'ilahy tao anatin'ny camion-nay tao? Ngory ihany re ty a! Nanaraka anareo aho. Mba vonjeo aho ramose fa very a! Adalàna ny an'ilahy. Inona no narahan'ilahy tôbila fahatany? Vonjeo aho ramose fa very a! Inona ny hamonjeko an'ilahy eo e? Hovonjeko amin'inona? Zany no izy rehefa tsy misaina. Lasa ialahy mikisaka any fa tsy hisy hibatana entana. Miangavy re ramose a! Aza mba atao an'io moa fa tena very anie gory e! Tsy hitako izay aleha. Mandehana letsy manampy isan'ny 4000 a! Ary mba ialahy? Very aho mama a! Aiza ianao e? Maty aty gory! Andriamanitra ô, tena efa maizina ny andro mbola tsy tonga foana ilay zanako. Fa dia nankaiza loatra re e? Aza hitako re ry tompoko lasa niverina namono tena tany amin'ilay kapohako anazy omaly iny e. Very aho angamba. Tena diso ihany aloha kapoka anazy e. Inona re ny ataoko e? Shh! Aleo rangahy jereko any ivelany any dia hiantso vonjy amin'ny fokonolona aho hiaraka amiko hitady azy a. Izay mihitsy no loha atao. Aleo aloha paty no andehanana voalohany fa sao dia mbo mahita na mahafantatra ze misy azy izy. Paty ô! Ahoana izay? Sao dia aty kingory? Hanao inona aty amin'ity andro alina koa izy? Sao dia heverinao fa vadiko aho na zanakao no naha olon-tiako? Vao mataho fotsiny akia za. Mbola tsy nodika izy kia hatramin'izao e. Manamafy mihitsy aho sao manaonao foana any iny zanako iny. Omaly izy izao saika hoe hamono tena dia tratran'ny pasitera. He, dia mialà fiheverana izany fa efa lasan'ny nialoha lalana izy izay. Aza dia mba manao an'izany kosa akia. Mbola ho rendry dia ho tsapan-dry izany atao hoe fon-dreny izany. Aa, tena tsy hitako izy e! Izay ve no ilanao ahy e? Maika ny hiditra any mantsy fa mangatsiaka. Idio mandrakizay ihany koa ny tranon-dry e! Vehivavy misy toetra. Soa ihany fa tsy ndry lasa vinatiko. Tsisy nilako izay zanakao mihitsy ihany koa ka! Veloma ianao. Ramose a, avelao re za manaraka anao e. Mba miangavy re Ramose a. Lelafiko re faladia anao na dia maimbo from aza tsy maninona e. Mampalahelo koa le zalahy kely ty. Aleo rangahy entina sitriny ahay ampiriatina mitady vola. Eo moa Ramose a. Ndao elah randeha. Mbola lavitra eto anefa ny tranoko a. Tsika mitsam tsy maintsy mandeha tongotra fa efa tsisy taxi be intsony amin'izao ora izao. Misaotra ramose a, misaotra betsaka. Tsy maninona fa gory anie efa zatra mandeha tongotra na firy kilometatra na firy kilometatra. Ndao ary e. Ary Rado aloha ny fiantso ahy. Ny an'lah zany Ngory? Ie, Ngory. Ndao aloha tsika mitsam hihinana soupe kely eto fa tsisy mahandro kaly tsony mantsy zao any an-trano any fa tonga de ny fandriana no asiana olona rehefa tonga any fa reraka. Ka za anie tsisy vola e! Sa hohanina fotsiny zany izy io? Aiza koa le ty no hisy zavatra hohanina fotsiny zany a! Ao fa etoako elah. Lasopy atody anankiroa madama. Misaotra rangahy. Ho any le ty fa maninona izy io no lalaovina fotsiny a? Hariva be ny andro. Ny lalantsika mbola lavitra. Sa elah tsy noana anaovako azy e? Paty. Le ty koa ve misy voa kely e? Hita fa lasopiko tsy hisy paty. Malahelo amin'ny paty aho razoky mahita an'ity a. Mila tsoteliko e. Paty iza koa e? Raha sipa mampifila anie izany e. Efa saika hamonoako tena mihitsy izy. Sipa koa ve letsy no hamonoana tena? Sipa be dia be io. Ho an'ny malaky fa tsy hanao inona koa ny patin'lah. Ary ahoana aloha ity atody mivoafo be ato anaty lasopy ity e? Tsara leitsy io an! Ngamba natody koa paty. Fa le bandy ty ve misy fahavoazana e! Malaky ialahy fa ho lozako eo an! Azafady re Pasitera fa manabataba amin'ny andro alina. Fa misy inona Ramatoa Zilety a? Izany hoa fa tsy nody nge le ngory e. Ahoana? Dia lasa aiza? Dia ho sanatria ve? Mahana mafy mihitsy aho Pasitera hoe lasa miverina namono tena indray ilay zanako iny a. Tezitra mafy mihitsy aho tamin'ilay zavatra nataony iny dia nkapohako izy. Tsy mety anie izany ataonao izany Mama Ngory e! Amin'ireny fotoana ireny mihitsy ary izy no tena mila fitiavana sy tambitamby satria efa tena misy zavatra tsy zakany ao matoa izy mahavita mikasa hamono tena. Tena diso aho Pasitera, tena tsapako mihitsy ny fahadisoako. Ndao aloha tsika hivavaka dia rahampitso hita eo izay atao e! Tsisy zava-bita amin'izao andro alina izao mantsy. Very aho Pasitera raha misy mahazo an'iny zanako iny any e! Marina e! Tsy mba manana hafa afa-tsy iny ange za e! Matokia re ny Tompo fa hivavaka ho azy isika. Misaotra betsaka Pasitera. Malaky ry letia fa alina ny andro a! Inona ity mampianano ity e? Oay o! Za jiro maro loko kely, tsara a! Le ity koa hita mihitsy hoe tanavo miakatra ny ville. Jiro avoko mahavariana. Maninona moa tsika radio raha eto no matory a? Mba afaka mijery sy mahita ireo jiro ireo foana anie e! Mijanona elah eo raha hijanona e! Aiza kosa e? Oay, saika voadona tao ville. Le bandy ty koa tena hampidi-doza ahy eo mihitsy. Tanandranandrana tsy. Fa ny olona aty zany tena misy tsy matory mihitsy e. Malaky elah fa tsy lozan'lah be fanontaniana eo e. Avy etsy alohako etsy elah mandeha dia malaky. Ko raha tsy hitako tampoka eo ze hanjavona an'ingahy aa, aleo za hanaraka ny dian-tongotrareo avy ato aoriana ihany ka. Raha mihanahana ve tsy hiafara amin'izany ihany e? Sarotra hiatrana. Tonga tsika fa midira elah. Kay, mazava rangaha ato zany a! Aiza amin'izany ny any an-tanàna? Mitsilofilofo kely ny jiro pétrole any. Zany ary izy hoe any an-tanànako. Fa inona zany io? Télé letsy io a! Oay ô! Fa inona zany ny savain'lah sy ihodikodonan'lah eo e? Avy aiza zany no voky ireto olona miteniteny ireto? Ampianaro ihany koa ny ankizy. Mipetraha elah fa mahalatsaka tsy. Latsaka aiza nareo? Zao an! Ny fiainana aty tsy vita mora. Mila mitady vola elah. Tsy mipetrapetraka raha mbola te hipetraka hiaraka amiko koa. Tsisy olana io e! Ndao aloha hatory dia rahampitso mandinika an'izay atao. Eto matory. Dray marina. Tena mievotrevotra be izany Lasa a. aloha misasa fa tsy ho tongotra mihoso-potaka be io no entina miakatra eny ambony fandriana eny. Eka marina. Dia aiza aho izany nahita morona isasana? Dia tsisy atahorana ve amin'ity andro alina be ity? Morona inona ry letia no hitan'lah aty an-drenivohitra? Efa misy dosy ao ambadika ao, avia atoroko. Za ve nahalala? Any aminay rehefa hisasa dia mankany amoron-drano ko. Ato no misasa e. Ahodina fotsiny ity dia mandeha ny rano. Dray marina izany fandrosoana ry Lengory a! Mahita tsy mahita mihitsy. Zaza very e! Zaza very e! Very olona zanako a! Very ary olona! Mampalahelo andray ty mama lety. Very zanako re olona! Mamy tokoa izany zanaka. Sady ohatran'ny malahelo angioro koa aho izany. Dia ho sanatria ve no tena e? Ohatran'ny manameloka andray izany tenako izany. Ngory a! Aiza ianao e? Mody anaka fa mijaly ty reninao mahantra. Ok izay mama Lety a! Ianao indray anie no harahareo ny farany e! Mialy ry e! Mpihatsaravelatsihy, ny reniko ihany izao no nahatonga azy izao. Fa za ahoana moa? Raha mbola nanaiky fitiavan-dry tsisy azy izao. Fitiavana mama Lety tsy azo ifanerena. Dia lasa mandeha aza fa tsy laiko mpihatsaravelatsihy aho lasa. Lasa koa e! Sarotra ampiana tsy. Ary tena ohatran'ny mety amiko ilay fo kely ity a! Jereo anie ity hafoheny e! Mila tsy hafeno ny atsasak'ilay fandriana akory. Mety hay hanendaka io satria olona kely dia mahay mitsoriaka be. Tsy azon-dry zalahy ihany koa amin'izay. Ilaiko ialahy rangaha. Aleo fohazina amin'izay fa tsy. Or lengory kely ty! Lengory! Mifohaza teo amin'izay ry letia a! Efa atoandro be ny andro. Ondry, eka no marina. Tsara be mihevitrevitra koa le fandriana dia saika tsy nahatsiaro andro maraina ako. Efa zatra an'le kidoro mafy be ohatran'ny vato tany amin'ny tanàna. Miomàna fa andeha hiasa tsika mitsam e! Any ny kal maraina. Hay nahitandra zoky asa sahady ah! Ie. Asa inona zany le izy? Any le tsy mahita azy ah! Ary miomàna malaky e! Alamino aloha io fandriana io. Fa maninona no mijanona eto? Ety ry Letty ny toerana hiasantsika. Aiza koa Razoky a! Na dia tambanivohitra aza mba mahalala ihany hoe izany toeram-piasana izany misy trano, misy latabatra, dia misy seza koa fa tsy ety amoron'arabe sy tsena ety. Ka ety ny antsika e! Zao an! Hazavaiko amin'lah ny ataon'lah. Jerijery poketran'olona na telefaonina ny olona raitra be. Ze mihanahana io e! Tonga dia sintomina dia mitsoaka malaky. Tandremo sao tratra fa manefa. Oh razoky a! Hanendaka sy hangalatra anie izany e! Tsy poisson kosa e! Koa raha tratra amin'izany dia migadra anie e! Za anie efa leon'ny bagazy tany an-tanàna. Tsisy tratra zany letsy eo a! Mahay mitsoriaka sy mitsoaka tsara fotsiny. Za eto amin'ny coin eto no miandry an'lah. Fa efa misy lalapoza fitsoahantsika ihany koa atsy ambadika atsy. Tena tsy raikitra ka! Marina e! Mifona zavatra hafa rangah jerena. Dia ariko aty izany lah fa tsy mitondra an'lah mody any amiko izany intsony a! Aza mba atao an'io kosa moa e! Za anie razoky tsy mahita ze bis ba eto e! Very aty ako! Dia arahoara ny teniko e! Eny ndray ary e! Iny, iny zao misy madama ohatran'ny be vola be. Tonga dia sintominy mafy any iny poketra entiny iny dia mitsoaka ohatran'ny tsy teo ialahy. Eto aho miandry an'lah, haingana e! Ok ary e! Ohatra mahatahotra aho nefa tsy maitsiko. Ho marina raha tsy ho tratran'ny fitsaram-bahoaka eto aho. Inona koa ary ty ataon'le ty? Arahany tsokotsokony avy ato aoriana fotsiny le madama. Ho tsikaritrao eo ny farany. Raha tratra eo aloha io dia manefa fa ialako e. Aleo anao eo. Ito tio ty kely tio raha to. Iny kosa iny. Ary tena mitsoriaka. Ty. Ndao malaky hitsoka. Aty ny lalana. Mijery e. Tena saika tsy vitako iny a. Eh, lahaka e mahay beko. Merci zandry a. Zavatra tsy sarotra! Ohatran'ireny no atao dia mahazo vola tsika mitsam. Za kosa mba omena re kely a. Omeny elah fa aza matahotra e. Lasa ho jerentsika amin'izay ny ato. Ahoana? Orle, ty izany vola. Sady amin'ilay mangamanga be daholo a. Sady a. Tiako misy phone tena raitra be. Tena tafitsika mitsam. Omeo kely amin'iny aloha vady fa vady no tena sasatra tamin'iny e. Hum. Iny ary e. Kay kosa le ty e. Arivo ve mba omeny lana? Mahazo bisikiry le ty iny a. Arivo araky ny anarany rehefa tsy tian'lah e. Nareo kosa rangah mahita anay majinika dia manambaka. Fa heverin'ilay ty ohatrinona raha ohatra ka manofa trano ialahy ka? Ny sakafo hohanin'lah koa, ny jiro sy rano etsy andaniny. Sa hitokantrano ialahy dia misasaky tsika amin'izay? Mba ampio kely fotsiny ary hividianana akanjo e. Misy akanjo tamin'ny mbola kely be dia be le tsy ao raha ohatra ka zay mampahory an'lah. Zay zany. Tsy hita intsony ilay tokako pasitera e. Very aho, tsy manava tsiny nge zahay e. Efa nivavaka tsika Mama Lety a. Efa napetrakitsika tamin'ny Tompo fa aza manahy e. Ny ataonao izao an, dia manantona ny Tompo, mibebaka sy miverina Aminy. Mandroso amin'ny fanompoana ny Tompo dia anjarany ny sisa e. Eny Pasitera a. Mino aho fa tsy maty izany izy fa mbola any. Izany hoe tezitra taminao fotsiny izy dia lasa nitsoaka. Fa rehefa tonga saina izy ka afaka ny fony a, dia miverina eo ihany izy. Za koa mieritreritra an'izany ihany. Raha maty mantsy izy a, mety efa hita tsingevan-drano teny ny fatiny ohatr'izay. Sa ahoana? Efa ela ihany anie izay e! Ka izay indrindra ange ho ahy e! Matokia ny Tompo dia miandrasa Azy hatrany fa Izy no Andriamanitry ny nofo rehetra. Moa misy zava-mahagaga izay tsy hainy va? Foaiza akia ity no mahavesatra entana be ohatran'ity? Handeha hiasa any Antananarivo any re za. Nahita asa kely ihany e. Hay ve! Mba jerijereo any Kigoro keliko iny raha hitan-dry any a! Any a! Efa ho ataon'i Ngoro lasa adala koa ilay ramatoa ity. Aiza koa nahitako izay ngorony amin'ity fidadasika Antananarivo. Aleo mody ekena any fotsiny ka. Eny re a! Ao fa jereko. Misaotra akia. Dia soavadindry dia mahita azy dia tedavina. Misaotra Mama Lety a! Veloma ianao. Veloma akia. Iza e! Dia lasa mpanendaka tokoa moa izany? Tsy manan-tsafidy fa tsy maintsy manao an'izay ampanaovin'i Rado ahy. Tena ohatry ny nanenenako ihany ka. Naleoko rangahy nifitsaka hendry tsara tany amin'i mama ihany a! Na dia nirabirabin'ny olona aza. Mama, mba manao ahoana re izay izy any e? Ohatry ny hitako ery ny fahoriany tsy mahita ahy. Za koa tsy mety mahita ze gauche droite eto mihitsy ko. Raha tsy izany efa lasa nitsoaka. Rado tena fetsy be, tsy mba mety mitondra mandehandeha mihitsy izy. Miala ato an-trano dia eny amin'ny toerana andehanana dia izay ihany. Mifona mama. Aza matahotra ianao fa tsy maintsy mbola eo tsika indray andro any e. Katom-potsiny vamy eo. Tonga dia sokafy dia alaivo izay zavatra hitan'lah mipetrapetraka ao. Ahoana za no manokatra an'io? Eo amin'ny sisiny eo fotsiny le ty ah. Aza mba daika hoa. Ok ary. Eto any miandry sy manao tazan-davitra an'lah. Ty izany famoahana azy zany. Zay kosa fa sokatrako. Aleo ty kitapo ty no entiko fa ty zao voaray tanako akaiky eto. Loza fa tratra. Tena tratra ilay bandy re. Iny kosa fa votsotra ka. Oay le ty. Merci lesy rangory kely a. Itsy foan'le dalany ambany tomobilina mihitsy. Fanina mihitsy ny mpanenjika. Sûr letsy. Tsy naneninako ihany nandray an'le dalo ty a. Malaky, malaky. Saiky loza iny a. Ndao malaky hitroka. Haingana lahy e. Dia tsy nahazo n'inon'inona izany le ty? Zara lahy za mba tsy tratra teo ko. Tsy quoi zany e. Fa aleo aloha rangahy mba hilamina kely ato ho ato fa saika ratsy iny a. Sady tsy efa be koa ve izay azo izay e? Tsy maninona izany e. Fa misy alehako kely izay rapiso an. Dia lah tsy ilaina mivoaka ato fa sao dia raisim-potsiny eto. Hariva mihitsy aho vao tonga. Fa ho aiza izany nareo? Ataon'lah inona fa rehefa misy alehako dia misy alehako. Ok ary e. Mba hakaina hijery télé indray izany no mibado. Tandremo ary be kitikitika ka manimba zavatra eo a. Androso ny manaraka e. Ty kapa a. Tady tsy ana-dranomasina a. Azafady e. Za ihany re ry mama Zafy a. Hay ve le kely ihany e. Elaela izy izany a. Elaela mihitsy fa somary sahirakirana kely amin'ny fiainana e. Ka inona hono izany datin-dian'ilay kely e? Efa fantatrao masina fa mba lazao ihany e. Te mba hanana silam-panahy amin'izay hoa ny tenanay e. Efa mba mandroso taona ihany mantsy ko. Hay ve izany e. Hain'ny masina io ka. Kapoakany io. Ka efa mba misy nofinofisina ve ihany izany e? Mbola vao hitady mihitsy re a. Izao ary an. Ity rano kely amin'ny tavoahangy ity an. Ahosotra amin'ny tanana. Tonga dia manaraka anao izy raha vao raisinao ny tanany e. Merci rangaha. Fa zao ry Mama Zafy a. Misy bizina izay andra mety aminao. Inona izany? Misy olona fohy kely izay ohatran'ny vazimba hoa ao amiko ao. Raha mety aminao dia amidiko aminao. Ataonao vazimba mba ahatahoran'ny olona anao ihany koa e! Eto aty aloha jerena dia ho hita eo e! Ao fa rahampitso ihany izy dia ho entiko aty aminao e! Zay fa angata-dalana aloha za Mama Zafy a! Apetraho anaty harokely ao ny sarany e! 330. Isa masina. Aza adino ny masina rehefa tanteraka ny faniriana e! Eny tompoko ô! Aleo hajana mihitsy asantsika mitsamina ity fa saika ratsy iny tamin'ny farany iny a! Tena marina mihitsy izany rangaha. Merci anareo e! Dia inona indray izany natao? Misy asa hafa ataon'lah zay ihany e! Aleo rehefa tonga any aho dia hazavaina amin'lah. Fa ilay izy aloha an, tsy eto an-tanà fa mbola misintaka kely a! Asa karakory io? Efa hoe any lah mahita azy. Aiza ary nareo izany e? Izany ve tsy asa amoron-dalana indray? Aa ka. Ok ary e! Ahoana? Milamina ny teto? Trash, lamina tsara e! Tena madio izany vilany ato izany a! Lanin'le ty hatramin'ny ampango. Ka sokatra be mihitsy ne vavon'le vady kely. Tenda kanina koa le ty ka. Tonga izay Mama Zafy a! Fa hanao inona aty ry Lety a? Marina raha tsy tranon'ampomaso ity? Mangina ny anjaran'lahy e! Mandroso nareo e! Ndao, esory ny kapa fa tsy azo itondrana kapa ato a! Hay nareo roalahy a! Ie, salama ve Mama Zafy a? Salama rankizy noho ny fitahian'ny masina. Fa iza no masina anao? Mangina Lety a! Izy le olona lazaiko anao Mama Zafy a! Asa hoe mety aminao ve? Tena ohatran'ny mety a! Mitsangàna hoe ilay kely? Fa tadiavinareo atao inona e? Ohatran'ny ho ratsy reto a! Aleoko mitsoaka! Ho aiza ialahy e? Tsy hisy hanao inona an'lahy eo fa mipetraha. Aza vao aminy fotsiny Mama Zafy a! Izao e! Misy asa kely ampanaovina anao an! Hitanao tsara moa fa mpimasy ny asako e! Dia hiara-hiasa tsika fa mety amiko tsara izao toe-batanao izao e! Ianao izany mody atao hoe vazimba dia mampatahotra ny olona e! Aza matahotra fa izay azo dia hifampizarantsika mianaka e! Dray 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 dray! Dia za ahoana amin'izany ka? Za anie no nahitanao an'io e! Tsy adino izany ianao fa aza matahotra e! Zay letsy e! Aty indray izany elah no mipetraka manomboka izao fa tsy mody any amiko intsony. Oh kay lesy a! Sady za koa matahotra polisy. Zay indrindra. Efa volana maromaro izay tsy nahitako an'ilay zanako. Mikiky andro aman'alina mihitsy izany alaheloko izany. Soa fa teo Jesoa nandray azy aho. Nampandrosoako teo amin'ny fiainako izy. Ka tsapako tsy miady irery aho fa eo izy miara-mitondra amiko ny zavatra mavesatra. Ary manantena azy foana aho mbola ho hitako izay zanako izay indray andro any. Fa raha mbola hisy koa ny farany aho dia tsy ho foana ny fanantenako. Roso lalindalina kokoa tamin'ny fanompoana ny Tompo. Niditra mpiomana aho rehefa mpiandry aho ankehitriny. Jesoa no aroko, Izy no Tompoko. Ary Izy irery ihany no antony hahavelomako ka n'inon'inona zavatra sarotra mitranga eo amin'ny fiainako aho dia matoky Azy hatrany aho satria azoko antoka fa tsy hisy zavatra mitranga izany raha tsy efa sitrapony ny hamela izany hitranga. Izy mantsy no feno tantara, Izy no antony niavian'ny zavatra rehetra. Ary inoako fa efa manao lalana Izy hivoahako amin'iny satria zanaka tiany iny ary malalany aho. Aleo mandeha haingana fa sao be dia voatabataba eto indray hoe tara ny sakafo. Patron Esahako ka efa mitady tsy ho tamana intsony aho, marina e! Ohatran'ny mety amiko izany anjely kely miala any izany a! Andraso fa ty ny karakaraiko. Bonjour Made. Manahoana tompoko? Iza koa ty? Tonga dia natolony ny tanany dia nofikiriny be ny tanako. Ao ianao fa maika aho, avelao ny tanako. Tô aloha ny anarako e, fa mba iza kosa ny an-dry? Patricia, fa ataovy hoe Paty fotsiny fa izany no mahazatra ahy e. Faly mahafantatra an'i Paty, fa aiza ndry mipetraka? Miasa amin'ny olona amin'itsy trano avo be maitsomaitso itsy aho. Kay! Afaka mba mihaona ve tsika manaraka? Za ndray itsy vavahady hazo menamena itsy no misy ahy. Tongava ao fa miandry an-dry ao aa. Aa, ilaozako leo ianao fa be dia eto aho. Veloma Paty. Inona koa ary za zany fa ohatran'ny te hahita be an'iny olona iny izany. Ah! Tena. Tena tsy afoko intsony mihitsy ka. Nefa ny loka ato vao natokona. Dia ahoana raha may ato io? Tsy ho maty daroka ato indray aho. Tsy ahoako rangaha. Lasa foana fa ze lalany ihany lalany. Aiza ny aty ô? Zay ny vahinin'i Lardo. Efa haiko mihitsy hoe tsy maintsy ho avy ao ndry ka. Mandroso akia! Tena malahelo be an'lah za. Te hahita be an'lah dia aleoko mihitsy nankaty. Zany, dia ahoana Rabedy? Esy, tsy ahoako f'efa mahazatra ahy zany. Za koa anie ki tena malahelo an-dry e. Paty a, tia an-dry aho. Za koa tia be an'i Dô. Raikitra izany e. Mahay kosa aloha Mama Zafy e. Misaotra azy. Tsy maintsy omenao omby iray mazava aloha ny vazimbantsika an. Miampy akoholahy mena sy bonbon. Ary vola 1500. Tsy maintsy tonga anareo rahampitso alohan'ny sasakalina izay rehetra izay. Zany mihitsy, raha tsy tonga anareo aty izay ah dia hisy loza hanjo anareo. Mety hiolana ny lohan'io zanakareo io. Izay fa mahazo mandeha amin'izay nareo e. Tena ohatran'ny tsara kosa izany fiaraha-miasantsika izany Mama Zafy ah. Zany mihitsy leroa a! Zareo mino mihitsy fa tena vazimba miseho vatana ianao e! Ianao koa moa miampy an'ilay fitafy sy hafohizana dia ee! Vazimba ny fetra e! Zany mihitsy! Fa mba amonoy akoho kely aloha fa reradreraka ny vazimba e! Amonoina ianao raha izay foana e! Inona ny olantsika? Ny akoho betsaka. Adala ihany hoa ity olombelona ity e! Mora fitahana amin'ny kely foana ko no. Ny akoho ao fotsiny lanintsika e! Tsika ny voky dia mody hoe masina masina. Toa! Tomba ramita keliko a! Paty jaune fa maninona ndry? Noroahan'ny patron ngeza ahy e! Sady novonoina. Le za taty tamin'ny maraina iny dia may nivadika sari-poton ny laokanay. Andray! Tena olona tsy mba nitia koa angamba izany olona izany ko. Dia tsy hitako izay aleha dia nankaty aho. Tsy maninona izany e, afaka mipetraka aty Paty, sady tsika koa anie efa hivady e. Misaotra Dokera. Ndry koa dia mahita zavatra hanampiana an'ilay anarako foana ka. Ka tiako be anie e. Ory Paty a! Efa ela ihany ange izay nivadiantsika izay e! Fa maninona hoa ianao no mbola tsy niteraka foana e? Za aza lesy mba gagako. Sa tsy mifanambiny tsika? Tsisy an'izany e! Zao an, aleo ianao mikarakara vatana. Mandeha ary an'ilay mpitaizanay ary ianao. Tena mahay be izany a! Fa za a, misy asa ataoko izay dia tsy afaka makany aho fa andraso atoroko anao fotsiny le toerana misy azy e! Dia ianao irery no makany. Tsy maninona izany e! Atoria fotsiny ny toerana dia tadiaviko any. Za ve no efa malahelo an'i Paty sa ahoana e? Ohatry ny mahatazana azy zany aho. Aa, tena tsy diso mihitsy aho fa izy mihitsy ity mibikibiky miala any ity. Ô Mama Zafy a! Ahoana izay ry le vazimba lahy kely ty a? Fantatro aho iny vehivavy tamy iny e! Aleo fa saromako tsara ny endriko mba tsy ho fantany aho. Tsy maninona izany e. Aiza ny aty ô? Mandroso efa hita ny masina e. Masina osa. Ty kapa fa tany masina io an. Salama tompoko. Inona izato atondy? Lazao ihany na dia efa fantatry ny masina aza e. Tsy izany fa mba te hahazo zaza hoa za e. Tsy mety miteraka mihitsy izay mivady. Eh ve ze zany fotsiny e. Talenta amin'ny masina io fa andraso ange fa resahantsika ty vazimba ty e. Zinga vazimba manan-jina. Mitady zaza hono zato vehivavy zato e. Tsy azo zaza zany ianao mandra-pahafatinao raha tsy ngory ny vadinao. Ngory? Hitady ianao fa tsy hahita, hamelona fa tsy havanona. Ah! Fa ahoana ny ahafantaran'ity angory? Ah, aleo ary aloha za handeha e. Andao ary e. Fa inona koa ty nataonao ty e? Zao votsotra ny asa. Ka tiako anie izy iny e. Sipa mba notsiritiko tany an-tanàna tany iny e. Saingy niangaran'ny vintana tamin'ny hafohezana dia tsy tia sady namany iny e. Hehehe, hay ve e. Mety ny anao ka. Fa inona ity mampitomany anao e? Tsy miteraka za amin'intsony mihitsy nony aho ozy ny masina. Ahoana? Tsy haiko fa zay no teneniny e. He, ty e. Ny hanambadiana ramatoa ty hiterahana. Dia inona izany no tianao atao e? Misaraka. Soa tsika raha vao mbola tsy vita rarako. Za tsy hanambady olona tsy mamokatra izany. Lasa ianao miverina any ambanivohitra any. Oadray ry Doha, dia vitanao ve? Lasa e! Sady ianao koa anie ohatry fitia ny nahazoako anao e! Aleoko mitady ilay tena fitiavana. Hay kosa! Lasa koa rangahy ty a! Aza manantena ny hahita ahy tsony. Tsisy tokony hilako anao izany koa e! Misy tafika masina alehantsika izay Ramatoa Juliette a! Asa hoe mety ho afaka ve ianao? Raha asa Tompo izany Pasitera afaka foana aho. Efa nekeko sy nanaovako vady teo ny hanompo azy dia n'aiza n'aiza arahany ahy dia handeha foana aho na dia inona na inona e. Ity aho iraho aho. Tsara loatra. Maromaroa ny olom-boaantso toa anao. Fa matetika anie ny olona toa ataony etikety fotsiny ny hosotra omena azy fa rehefa vita ny fanokanana dia tsy hita intsony izy e. Na mpanao tsidi-pahatra amin'ny fanompoana. Tsy za zany Pasitera. Ny ahy indray a, zanako aza antsoiny sy hofidiany. Fahasoavana anie izany e! Tena marina izany. Tano mafy re izay anananao mba tsy hisy haka ny satroboninahitra ao e. Rahampitso izany tsika no manainga e. Mila omanina tsara koa ny fo amam-panahy fa ho mafy ny ady any a. Mbola betsaka ny olona tsy mifoha. Misy doany horavantsika mihitsy aza. Eny re Pasitera, an'Andriamanitra ny asa e, mahandresy tsika ao aminy. Amen. Toerana. Ary tena mpimasy be izy izany a! Aza atsahatra ny vavaka dia alefaso ny hira fiderana, atsandrato avo. Ny fahaverezanao Izy Rainao be fitia Tsy mba mahafoy anao Fa inona izao e? Tia anao Jesoa. Miantso anao Izy. N'inon'inona toerana misy anao sy ny faharatsianao ka raha mbola misy fofon'aina dia afaka manatona Azy ianao fa vonona hamindra fo aminao Izy. Ary mangina fa tsy aty amiko aty ny andairan'izany vazimba eo ty tenda e! Jesoa no arosoero anay, tsy misy mahatohatra azy. Eny ary. Mivà ty ry ingahy vazimba. Ataovy amin'ny fanaovana azy fa miseho mafy loko. Mamy. Ngory, zanako. Misaotra Tompo fa hitako ihany ny zanako marina. Fa mama ahoana koa e? Fahagagana izao. Mandidy anao amin'ny anaran'i Jesoa fa na ratsy mpamitaka, mivoaha ao aminy. Kay, may ary olona, vongeo e, vongeo! Ah, ndray re anaka ty paozinao e! Fa maninona ianao no manao an'izao e? Mifitahan'olona fotsiny. Tena hoe ataon'ny olona vazimba mihitsy ve? Tena adala aho mama, tsy manana ny foto-kevitro fa ze tian'ny olona atao amiko e. Ohatran'ny voangory e, samborina dia endasina, anaovana ze tiany. Mibebaha anaka, mbola vonona hamindra fo aminao anie ny Tompo e. Tena ampy izay Pasitera, miova a! Andraso aloha jerena ity olona ity fa mampalahelo. Zanako, hitako ihany ny zanako. Fona mama. Zanaka tena fona aminao aho. Ary dia diovy ireny lokoloko amin'ny tarehy sy ny vatanao ireny dia miakanjoa fa hody tsika e. Eny re mama. Ao an-danitra mifaly raha misy miova fo. Ary any ny anjely miramirana avokoa. Fomba Tonga soa ato an-trano indray zanako. Misaotra mama. Manome toky anao aho fa ho hendry tsara amin'izay e. Aiza ny aty ô? Mandroso kipaty a! Mandroso! Eny ko e! Tonga hono ny oroko! Eny akia, tena misaotra ny Tompo fa hita ihany ilay zanako nania. Izany mihitsy. Nga paty manalahelo ahy ihany? Ieko, sady ohatran'ny lasa tia angory a! Tsy maninona fa andao amin'izay tsika hivady e! Izany ve? Dia mety le toy an'le resaka angory vazimba tary ihany ve izany? Paty a! Tsy maninona fa omeko safidy malalaka ianao e! Sao tsy mety aminao ny olona fo kely ohatran'ahy? Ngory a! Ny fitiavana tsy misy an'izany. Izay vao tsapako ny tsy nety nataoko anao. Mifona aminao aho e! Dia hanaiky hanambady ahy ihany izany Paty? Eny re rahavako ô! Ndry! Tso-dranonareo rankizy a! Ao fa ataontsika faran'izay haingana mihitsy ny mariazinareo a, na dia ataontsika tsotsotra aza. Za koa manam-bola ihany nangongo tamin'izany asa tany Antananarivo iny ka! Sady efa nisy kisoa nataveziko koa ao. Ao aminà koa anie misy e! Raha za fety be ihany a, dia aza adino fa Jesoa Kristy mihitsy no fehizoro indrindra hanorenana tokantrano mba ho mafy orina. Eny mama! Mama, aty angaha ny gory? Fa lasa aiza amin'ity andro hariva koa? Za aza mba gagako. Andao tadiavina ka. I koa angamba loatra noho ny olona mbola tsy manambady a. Marina e. Ngory a! Or Ngory a! Aiza ianao e? Aty aho e! Mbola misambotra voangoringory. Raha tsy nanontolo vadiko. Efa nahazo iray tavoahangy aho atoko. Endasintsika miedimiedy atao loaka rariva e! Ah, tandremo sao dia ataon'ny olona ohatran'ny voangory eo indray a! Tsisy toy izany e! Efa ngory mahay manavaka ny ratsy sy ny tsara izao olona kely izao e! Efa manana an'i Jesoa re mama sy vady a! Efa nataoko teo anoloanao hoy ny Tompo ny fiainana sy ny fahafatesana ary ny fitahiana sy ny fanovonana. Koa fidiana ny fiainana ianao mba ho velona e! Izay anie mampiavaka amin'ny olona amin'ny biby e! Ny olona navelan'Andriamanitra hanana safidy malalaka, samy tompon'andraikitra amin'ny safidy ataony ny olona tsirairay. Raha hisafidy ny hanao ratsy izy dia hivarina any an-kady any amin'ny helo. Izy ihany no nanao ny safidy ny lalan-kombany. Tsy afaky ny hanome tsiny hafa mihitsy izy. Ohatra hoe raha misy olona mpijagajaga ka potika ny fiainany, dia izy ihany no nanao safidy tamin'iny lalana izy. Tahaka izany koa ny mpisotro toaka. Raha marary amin'ny toaka iny izy dia tsy afaka hanome tsiny an'ny hafa mihitsy fa izy ihany no tompon'andraikitra nampidina ny toaka tao anatin'ny vavany. Dia tahaka izany daholo ny zavatra rehetra e! Ny fahotana rehetra. Raha hisafidy ihany ianao a, dia safidio Jesoa le fiainana sy fiadanana e! Araho sori-dalany. Aza manaiky fitahan'ny devoly sy ireo miaramilany ianao. Ataovy voangory antonony any amin'ny helo. Tsarovy fa tena tia anao Jesoa a, ary valio izany fitiavany anao izany, izany a! Voangory diam-penin'i Antanirintsoa.